mianatra eo tongotrao. Enisauchanao Jesu malalo chachizao futona mamizao yanaranai atunguchao izai pianachao kuambitenenale Jesu malalo izai ainuchalanao kailote nyadamina itwechapechaka wampunaya kuambitenenale Jesu malalo izahai ainuchalanao kailote nyadamina itwechapechaka wampunaya ilotenya vyamina itwechapechaka wampunaya. Efa tojola tena mifanaraka aminao ve ianao? Olona iray izay mankafy zavatra ankafizinao ihany koa ka tena mahazo eny ianareo rehefa tafiaraka. Izay no nitranga tamin'ny ana rehefa niona tamin'ny Emilia tao amin'ny sekoly fianarana mozika Aogositra izy. 10 taona iana ary Emilia kosa 12 taona. Samy tia mozika izy roa vavy ary izay no antony mahatonga azy ireo ho mpikambana ao amina sekoly fianarana mozika iray. Samy mianatra mitendry piano izy roa vavy. Tsapa nefa fantsiny mozika ihany no itovizan'izy ireo. Tia alika iana ary tia alika ihany koa Emilia. Tia gymnastika iana ary tia gymnastika ihany koa Emilia. Maro ny zavatra samy tian'izy roa vavy ary vetivety dia lasa mpinamana. Fa izao anefa tena tiany kluba misavalana iana. I Emilia kosa tsy nalana na inona momba izany. Fotoana fo izay no nampikambana ny ana tao amin'ny misavalana satria voafeny 10 taona mihitsy izy. Mahafinaritra azy ny mihira, mianatra baiboly sy mianatra lalam-piofanana rehetra. Tiany amin'ny fomba manokana ihany koa no mivoaka milasy miaraka amin'ny mpisavalana. Rehefa niomana hamonjy ny camporea ireo mpisavalana sy misantatra rehetra ao Litvia dia nasainy andeha ihany koa i Emilia. Tena tiany Emilia ilay camporea ary tena nahafinaritra azy ny natory tao anatin'ilay nandritra ny herinandro. Nahafinaritra azy ny mihira, nianatra baiboly ary tena nazoto nandray anjara isan-kariva miaraka amin'ny kluba misantatra sy mpisavalana miisa 3 manerana ny Litvia izy. Ny tena tiany Emilia indrindra dia ilay mipetraka eo amoron'ny avondasy. Samy mipetraka teo avokoa ny rehetra ary ny haino ny tantaran'ireo misionera maneran-tany. Tena tiany Emilia ny tantaran'ireo misionera ireo. Rehefa tapitra ny camporea dia lasa nitovy amin'ny fitiavany ana amin'ny mpisavalana amin'ny fitiavany Emilia amin'ny mpisavalana ary nampitombo fifandraisan'izy roa vavy izany. Nasainy ana ho any an-tranony ary Emilia. Nanomboka nianatra baiboly tao an-tranony ana isaky ny alahady miaraka amin'ny tanora hafa i Emilia. Nandritry ny herintaona dia nahavita namaky ny boky rota sy ny mpanjaka voalohany izy ireo. Nasainy ana niaraka taminy ho any am-piangonana ihany koa Emilia rehefa sabata. Indraindray dia miara-mitendry piano izy ireo rehefa misy ny fotoana manokana ahafahana manao an'izany. Ny hira izay tena tiany ana dia ilay hira manambara fa i Jesosy no fahazavan'izao tontolo izao. Tsy andry ny ana sy Emilia ny andehanana amin'ny camporea manaraka. Nanomana seho an-tsehatra momba ny Tabita izy ireo, ilay tovovavy natsangan'i Jesosy tamin'ny maty. Anisan'ny mandray anjara amin'izany i Emilia. Manana zandry 10 taona ihany koa i Emilia izay hamonjy ny camporea ihany koa. Betsaka tokoa ny itovizany ana sy Emilia. Samy tia ny piano izy ireo, samy tia alika, samy tia gymnastika, tia mpisavalana sy mamonjy camporea, tia mianatra baiboly sy mitendry mozika. Fa izao dia misy zavatra iray tena manandanja itovizan'izy ireo dia ny fitiavana an'i Jesosy. Tena tia an'i Jesosy sy mamaky ny baiboly aho, hoy ana, miezaka ny mizara ny fahamarinana amin'ny hafa aho.
Faly miarabantsika rehetra indray zaza monosy zazaboto trahatra n'izao sabata fitsarana izao. Dia isaorantsika koa Andriamanitra fa tia antsika izy mikarakara antsika foana, miay antsika mihitsy andao hiaraka isaotra azy akambano ary ny tanany dia ahondrika ny loha dia akipio maso fa hiaraka hivavaka isika. Jesosy malalo misaotra betsaka anao izay efa tianao ary miay anay ianao. Misaotra betsaka anao ihany koa fa omenao anay ny sabata mba hahafanay mitsahatra miaraka aminao. Dia misaotra betsaka anao koa fa omenao ny teninao izahay mba tonga anay ho zaza endry miaino tsara sy maka-toa. Dia amin'ny anaranao Jesosy no angaroanay izany vavaka izany. Amen. Anaraka tantara vaovao indray isika anio mitondra lohateny hoe nanompo an'Andriamanitra inamana. Nanompo an'Andriamanitra inamana. Dia misy teny le natao tadidy iny ao amin'inona moa? Ao Mpanjaka 2:5-5:10. Ino tsara aloha fataontsika tsy akijery izy rehefa avy eo miaraka miaino daholo. Indro fantatro fa tsy misy Andriamanitra amin'ny tany rehetra afa-tsy ato amin'ny Israely ihany. Ndao ary hiaraka merina tsy mijery intsony. 1, 2, 3. Indro fantatro fa tsy misy Andriamanitra amin'ny tany rehetra afa-tsy ato amin'ny Israely ihany. Bravo! Araho ange ilay tantara fa tsara be dia mipetraka tsara tsy mitabataba manaraka tsara fotsiny isika. Nentina namana ny rivatra tokoa ilay kalesy tarihin'ny soavaly. Nosotran'ilay Andriamanitra ny Israely sy ilay zazavavy kely mpanompo mantsy izy. Te aheno izany teny izany tamin'ny Elisy izy. Nitora-jofo ny vovoka rehefa nijanona nanoloana ny tranon'i Elisa i namana sy ny mpanompony. Nandondona tao am-baravarana namana. Nitsiky hatrany izy tamin'izany fotoana izany. Elisa nefa nitsena azy teo am-baravarana tamin'ity indray mitoraka ity. Miramira na ery namana. Nitsiky tamin'ny Elisa ihany koa izany endrika izany. Naseho namana tamin'ny Elisa ny hodiny sady nalama ilay izy no hita fa salama tsara. Namerimberina amin'ny fisaorana an'i Elisa izy. Niatikatoka Elisa sady nitsiky. Hoy namana tamin'ny kafaliana, indro fantatro fa tsy misy Andriamanitra amin'ny tany rehetra afa-tsy ato amin'ny Israely ihany. Raiso tompoko reto fanomezany reto. Tena nanomboka nampidina ny volafotsy sy ny volamena ary ny akanjo vaovao rehetra izay nentiny ny mpanompo ny namana. Natsangany Elisa nefa ny tanany ka hoy izy hoe tsia sady nahifikify ny lohany. Tsy handray fanomezana mihitsy sy tsy handray ny fanomezana avy amin'ny namana mantsy Elisa satria tsy tia nihevitra namana hoe andoavam-bola ny fanasitrana an'Andriamanitra. Tian'ny Elisa ho Andriamanitra irery ihany ny voninahitra tamin'ny nanasitranana ny namana. Faly izy satria ankehitriny dia fantatry namana ilay tena Andriamanitra marina. Niangavy ny namana mba handray ilay fanomezana Elisa. Masina ianao, raiso reto fanomezany reto. Te hankasitraka anao Mbola naivikivoky ny mpaminany Elisa trano ny lohany ka nandahy izy. Nanondrika ny lohany fisaorana an'i Elisa sy ny Andriamanitra ny namana. Nofonosy ny mpanompo indray ireo fanomezana. Niakatra teo ambony kalesy ny kapiteny namana nibaiko ny soavaliny izy ary nilaza hoe andao ary hody. Ny vadiny namana kosa tamin'izay fotoana izay dia nijery teny amin'ny lalana avy eo am-baravarakely. Natsinjo vovoka ny tora-jofo tery amin'ny lalana izy. Nivadiko marina. Niazakazaka hitsena azy izy. Toa tsy nampino izay hitany. Nanjavona ireo pentina fotsiny apokana. Sitrana ve ianao? Hoy izy falifaly sady nitsiky.
Ny namana kosa dia sady nitsiko ny ravoravo rehefa nitantara izay zavatra rehetra nitranga tamin'ny vadiny. Hoy ny vadiny namana, fantatro fa afaka nanasitrana anao ilay mpaminany ho resan'ilay zazavavy kely mpanombo. Eny tokoa, kanefa tsy ilay mpaminany mihitsy no nanasitrana hoy namana fa Andriamanitra. Tsy misy Andriamanitra tahaka azy. Ny Andriamanitr'i Israely ny tena Andriamanitra marina. Nanapa-kevitra ny hanompo azy irery ihany za manomboka an'io. Renin'ny mpiray firenena taminy fa sitrana ny apoka ny namana. Fantatr'ireo mpiray firenena taminy ankehitriny fa ny Israely dia manana Andriamanitra izay afaka manao zava-dehibe, zavatra izay tsy hainy sampin'izy ireo tanterahana akory. Amin'ny fofenaravoana ndreraka izy namako ny arabako anareo tsirairay avy tratra ity sabata mahafinaritra ity. Iaraka eto indray ary isika hamerina ny lohahevitra fahavalo izay manao hoe voavontsy. Voavontsy ny andalan-teny izay nianarantsika tsenjeko dia ny rahantsika nahita tao amin'ny Estera toko fahaefatra andininy fahaefatra ambin'ny folo. Estera toko fahaefatra andininy fahaefatra ambin'ny folo manao hoe ary iza no mahalala fa angamba ho amin'izao andro izao mihitsy no hananganana anao amin'ny fanjakana. Andao inge averina tsara e. Ary iza no mahalala fa angamba ho amin'izao andro anio izao mihitsy no hanandratana anao ho amin'ny fanjakana. Estera toko fahaefatra andininy fahaefatra ambin'ny folo. Ny tantarantsika moa rakizy dia miresaka manokana ny tantaran'i Estera, manana hafatra mafonja ao antsika Jesosy. Izany hafatra izany dia izao hoe mitarika antsika amin'ny fotoana mety indrindra Andriamanitra mba hanomezana voninahitra ny zanany sy hanomezana voninahitra azy koa. Ka dia andao ary ho arahantsika izany tantara mahafinaritra izany. Moa ve ianao fa mba naniry hahafantatra zavatra ka hoy dada sy neny hoe andraso kely iray minitra monja e. Toliana fantatra ianao tamin'izay fotoana izay. Ampoizina fa izany ny fahatsapan'ny mpanjaka rehefa tonga tao amin'ny fanasana faharoa izay nataony Estera izy rakizy. Nankafy ny fanasana faharoa nataony Estera tokoa mantsy ny mpanjaka sy Hamana. Saingy liana fantatra te hahafantatra ny zavatra izay tadiavin'i Estera ny mpanjaka. Nahoana nga izy no niandry fotoana ela toy izao vao milaza izany amiko? Ry Estera vadin'ny mpanjaka hoy izy. Inona no angatanao? Fantatro fa na dia fantatry na dia ny atsasaky ny fanjakako ange aza dia omeko anao raha izany no angatanao amiko. Raha mahita fity eto imasonao aho izy Estera ary mpanjaka ka sitraka ao dia aoka omenao ahy ny haiko ary ny hain'ireo mpiaray firenena amiko. Hoy ange Estera ny talao nambarany tamiko mantsy fa ho vonoina avokoa izahay rehetra. Raha namidy ho andevo izahay dia ho nangina ihany aho. Saingy tsy izany no zava-misy fa haringana hono izahay. Inona? Iza no nahavandoza toy izany? Ary iza? Hoy ny mpanjaka naneho ny fahatezerany rakizy. I Hamana, izany lehilahy izany hoy ery Estera sady nanondra ny Hamana. Nitsahatra tsy nihinan-kanina intsony rakizy Hamana. Raiky tahotra izy, tsy nampoiziny hoe fantatry Estera ange ny fikasan-dratsiny e. Tsapany fa tena tezitra mafy nefa ny mpanjaka. Nakapoko ny mpanjaka teo ambony latabatra ary rakizy ny vera teny an-tanany dia lasa izy nivoaka ny efitrano. Toy ireny tadio ireny mihitsy e. Fantatry Hamana fa ho vonoiny mpanjaka izany izy. Koa teny toraka teo amin'ny Estera izy ny talao mba hamendra fo aminy. Tamin'izay fotoana izay indrindra no niverina niditra ny efitrano ange ny mpanjaka e. Ohatra ry Hamana, finon ty ataonao? Hoy ny mpanjaka nitrerona azy. Dia sainao ve ny misafika ny vatin'ny mpanjaka eto anatrehako?
Vatany vao anteny izany ny mpanjaka raka izy dia nirotra niditra tao amin'ny efitrano ireo mpanompo ny mpanjaka, nanarina ny tafany amana sy nitondra azy ny voaka. Dia hoy Aribona anankiray tamin'ireo mpanompo ny mpanjaka, tamin'ny mpanjaka, indro miorina eo akaiky ny tranony amana nge ny azo izay nataony anatonana Mordekay, ilay lehilahy izay nampahafantatra anao ny fikasany-dratsy hamono ny mpanjaka. Dia nibaiko ny mpanjaka nanao hoe atony eo Amana. Taorian'izay raka izy dia nomeny ny mpanjaka ny Estera vadin'ny mpanjaka izay rehetra nananany Amana. Tamin'izay fotoana izay no nanambaran'ny Estera tamin'ny mpanjaka koa fa zanaky ny rahalahy indray ny Mordekay ange izy. I Mordekay izay nitaza azy. Dia nampiantso amin'ny Mordekay raka izy ny mpanjaka ka nomeny azy ny peratra izay fanombohana izay efa nalainy avy teny an-tanany Amana. Io peratra io no marika maneho ny fahefana nomeny mpanjaka ny Mordekay. Koa dia lasa tanan'ankavanan'ny mpanjaka ary izao i Mordekay. Tsy mbola afa-po anefa Estera. Niverina tao amin'ny efitrano nisy ny seza fiandrianan'ny mpanjaka izy, ako dia nandohalika teo anatrehany. Nanondro azy tamin'ny teham-bolamena teny an-tanany indray nge ny mpanjaka e. Dia nitsangana Estera ka dia nitalao taminy. Nangataka ny ampitsahakana ny fikasan-dratsy rehetra izay nikasainy Amana. Miangavy indrindra rery mpanjaka, vonjeo izahay. Ataovy re izay azonao atao hanafoanana ireny didina voakany Amana ireny. Didy izay andringana ny firenena misy ahy. Tsy azoko atao izy ny hanafoana izany satria voatomboka tamin'ny peratra fanombohana izany. Hoy ange ny mpanjaka e, fa misy zavatra kosa azoko atao ihany. Aoka ny mpitahantsoratry ny mpanjaka hanoratra arak'izay andidiny Mordekay azy ireo. Ary rehefa vita izany dia azo ny asiana tomboka sy amin'ny peratra izay nomeko azy ihany. Dia nolazainy Mordekay tamin'ireo mpitahantsoratry ny mpanjaka izay tokony ho soratana. Dia izao izany. Afaka miaro tena miady amin'izay mitady hamono azy ny Jiosy. Azon'izy ireo atao ihany koa ny maka ny fananan'izay olona mitady hamono azy ireo. Tsy ela dia voasoratra raka izy ny taratasy ary voahizy tomboka se tamin'ny fanomboan-kasehan'ny mpanjaka ireny. Dia indreny ireo mpitondra hafatra manoka ny mpanjaka ka dia lasa nandeha nitondra faingana ireo taratasy. Nanaparitaka izany manerana ny fanjakana. Niorakoraka feno hafaliana ny Jiosy rehetra tany Sosana. Rehefa nandre ireo didy vaovao, nifaly avanja sy nikorana tokoa ny Jiosy rehetra tamin'ny toerana rehetra izay nahatongavan'izany didy izany. Nisy aza olafa izay tompon-tany lasa Jiosy hatramin'io andro io raka izy dia hatramin'io andro io dia nankalaza ny fetim-poriana ny Jiosy. Nandritra ny 2 andro isan-taona no nanaovana izany fankalazana izany satria dia tsarony ny nanompony Estera sy Mordekay an'Andriamanitra sy nanampiana izy ireo tamin'ny namonjena ny vahoakan'Andriamanitra tamin'ny fahafatesana. Itsika koa dia tsarovy fa azon'Andriamanitra ampiasaintsika hitondra famonjena ho an'ny namantsika amin'ny fotoana mety rehetra raka izy. Miaraba ny tanora zandry indray hiaraka amerina indray isika ny lesona fahavalo izay nianarantsika nandritry ny herinandro eo andalam-panorenana ny lohateny. Mino ve efa haintsika tsara izany e? Ie, andeha ary tsika amerina ny tsenjery. Tadidinareo ve aiza no misy ny tsenjery? Ie, Eksodosy 5:20-9. Eksodosy 5:20-9. Iarahantsika manao ary alony. Ary asaovy manao fitoerana masina ho ahy izy dia onona eo aminy ahy. Tsotra dia tsotra ny tsenjerintsika, mino fa nahay daholo tsika rehetrarehetra any tokantrano any. Eo andalam-panorenana izay ilay lesona. Izany hoe mazava ho azy fa ny nanorenana ny tabernakely izany na ny tempoly izay ionan'Andriamanitra amin'ny olona. Rehefa nanota tokoa i Adama sy Eva dia tafasaraka tamin'Andriamanitra izy ireo.
tafasaraka tamin'Andriamanitra tanteraka ny olombelona tsy afaka ny fanerasera intsony. Raha ohatra ka ny famangy isan'andro san'andro ny fampiresaka tahaka ny isika samy isika izao, Andriamanitra sy Adama sy Eva tamin'ny voalohany, dia rehefa nanota izy ireo dia tsy afaka nanao an'izay intsony. Tian'Andriamanitra mandrakariva nefany ny miaraka amin'ny olona, ny mifampizara amin'ny olona ny zavatra ilaina, ny mitafatafa aminy. Tian'Andriamanitra ny miaona amin'ny olona. Dia mba hahafahany manao an'izay, tamin'ny andro zanak'Israely dia niresaka tamin'ny Mosesy Andriamanitra hoe asaivo manao fitoerana masina ho ahy izy, dia onona eo aminy aho. Tian'Andriamanitra ny monina eo anivontsika olombelona. Dia natao ary ilay fitoerana masina. Andriamanitra mihitsy no nametrapetraka ny fanaovana n'ilay fitoerana masina, natao mitovy tsara amin'izay any an-danitra ilay izy. Andriamanitra no nilaza hoe ireto avy ny fitaovana hampiasaina hanamboarana izany fitoerana masina izany, ary nifidy olona manokana mihitsy izy hanamboatra izany, nanome fahaizana manokana ho an'ireo olona ireo ahafahana manatanteraka izany amin'ny atsakany sy andavany sy ho tsara indrindra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy vitan'izany fa mbola nanome toromarika ihany Andriamanitra ny amin'ireo fanaka rehetra izay apetraka sy ampiasaina ao anatin'izany fitoerana masina izany. Ary ihany koa ny andraikitra ny mpisorona, ny atsipiriany rehetra ao anatin'izany fotoam-pivavahana tanterahana ao anatin'io fitoerana masina io, satria fifandraisana amin'Andriamanitra no resahana, fiarahana amin'Andriamanitra no resahana. Dia namen'Andriamanitra amin'ny atsipiriany avokoa izany. Zava-dehibe izany. Tsara ny afantarantsika izany, ary tsara ny nianarantsika izany nandritry ny herinandro. Amin'izao fotoan'izao koa Andriamanitra dia mbola maniry ny hiara-onina amintsika, ary tiany ny ho eo afovoantsika sy ny fampitafa amintsika ao anatin'ny fivoriana masina izay ataontsika any am-piangonana, ary tiany raha miaraka isika miankohoka aminy amin'ireny fivoriana masina ireny. Hitantsika ary izany fa ny hafatra izay nampitaina amintsika nandritry ny herinandro dia manao hoe eo anivontsika Andriamanitra rehefa miara manome voninahitra azy isika. Nanampy antsika izany iny lesona iny mba ahafantatra fa tena zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fiarahantsika miankohoka aminy, ary tena irian'Andriamanitra isika raha ho mpiara-miasa aminy ihany koa eo amin'ny fanorenana ny fitoerana masina izay tiany honenantsika sy izy miaraka. Tiany raha mandray anjara amin'izany isika, na dia ao anatin'izao fatanorantsika izao azy, dia tiany mihitsy raha mandray anjara eo amin'ireny fanorenana sy fanampiana isan-karazany ao anatin'ny fiangonana ireny isika tsirairay avy. Izay ary ny nakasika n'iny lesona fahavalo iny. Mino fa nitondra fanapa-kevitra tsara ho antsika izay ry tanora malala. Nanampy antsika mba hanapa-kevitra handray anjara mavitrika amin'ny fanohanana ny fiangonana, ary koa mba hiara hiankohoka amin'Andriamanitra rehefa tonga ny fotoana fivoriana masina. Dia mirary soa antsika tanora indray ary. Matoky izay fa azoto hianatra ny tenin'Andriamanitra mandrakariva isika tanora sandrany. Mandra-piaona manaraka indray. Fivaliana indray no hiara-banan'ny tanora mantoanto rehetra natratra n'ity fotoana ity, izay efa antsika mianatra ny ten'Andriamanitra eto indray. Lesona fahavalo no ianarantsika tamin'ny herinandro izay miresaka ny amin'ny hoe masina Andriamanitra. Masina Andriamanitra. Ny tsenjery dia mino fa haintsika satria anatin'ny didy folo, Eksodosy 20:17. Aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra fa ataon'i Jehovah tsy manatsiny azy manonona foana ny anarany. Mampianatra antsika ny lesona tamin'ny herinandro iny, ny amin'ny teny izay tokony ho tenentsika eo anatrehan'Andriamanitra.
koa satria masin'Andriamanitra dia tsy azontsika atao ny manononona foana ny anarany. Tao anatin'ny lesona dia nahita isika tantarana tanora anankiray izay zanaka mpitandrina. Izy ity dia nafinaritra tokoa ny miaraka aminy ary maro ny namany satria izy dia tia manompo am-piangonana, mihira, mandray vahiny ary nanana talenta maro i Jordan. Rehefa nandeha niaraka tamin'ny namany nefa izy indray andro ka nandeha tany amin'ireny toeram-pivarotana lehibe ireny dia navodina tsinahy baoritra maromaro izay tao amin'ny fivarotana kiraro. Dia rehefa vodona ilay baoritra dia nianjera avokoa ary tamin'izay fotoan'izay dia nahavoaka teny ratsy i Jordan. Dia samy nifampijery ny namany rehetra. Koa satria mahafantatra ny namany fa izy dia olona miavaka ary tena tia an'Andriamanitra sy tia manompo an'Andriamanitra. Rehefa niorakoraka teo izy rehetra, nifanondronondro teo hoe inona ny antony nahatonga ilay zavatra hianjera, dia tonga ny tompon'andraikitry ny fivarotana ary niteny azy ireo mba tsy hitabataba. Ary rehefa andeha hivoaka ny trano fivarotana izy ireo dia nisy tompon'andraikitra anankiray niteny fa nafantatra azy ary nilaza fa ianao kay ilay nahay nihira be tany am-piangonana indray andro izay. Menatra mafy Jordan tamin'izay fotoan'izay ary tsy hitan'izay asiany ny teniny fa raha azo natao nisirika tany ambanin'ny tany dia ho nataony izany. Teo izy vao tonga saina fa mila tandremana ny teny nahavoaka satria niteny ratsy izy ary nivazavaza fatratra tao anatin'ilay fianjaran'ireo baoritra izay nianjara taminy. Dia toy izany mandrakariva ny fiainantsika ry tanora mantoanto. Andao tsika mieritreritra fa rehefa any amin'ny tako na any amin'ny tsisy pahita dia hanao teniteny foana na hanao zavatra izay tsy ankasitran'Andriamanitra. Fa tsaroa fa mahita antsika mandrakariva Andriamanitra ary ninona zavatra lazaintsika sy ataontsika dia ren'Andriamanitra avokoa ireny rehetra ireny. Koa satria tsika novidian'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra isika dia mila mitandrina tsara isika ny amin'ny teny rehetra izay alohan'ny vavantsika. Maro ny tanora amin'izao fotoana izao mety hoe mananamana be dia be dia miteny ratsy ny hafa dia rehefa maheno an'izany dia tsy ho voatanantsika fa mety hiteny ratsy ihany koa isika. Misy ihany koa ny tanora maro izay tsy mampaninona azy ny manompa ny hafa na manao teny manaraby ny hafa na manambany ny hafa na manao tsinontsinona ny hafa kanefa mahazanak'Andriamanitra antsika ry tanora mantoanto dia tokony hifaditsika ny hanao izany fa ny teny izay avoaka ny vavantsika dia aoka ho teny manome voninahitra an'Andriamanitra mandrakariva. Eo ihany koa ilay fihozonana izay ataontsika hoe ry lanitra na rehefa hianjeran-javatra ny tongontsika na tafotohantsika dia miantso ny anaran'Andriamanitra ary manona ny anaran'Andriamanitra tsy ampy hitandremana akory isika amin'ireny fotoana ireny dia izay ilay voalazan'ity dia azo manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra ao. Ny lesona izany ry tanora mantoanto dia aoka tsarovantsika mandrakariva fa masina io Andriamanitra io ary tsy tokony ataontsika vazivazy ny fanononana ny anarany ary tokony hitandrina mandrakariva tsika ny amin'ny teny izay avoaka ny vavantsika mba ho teny manome voninahitra an'Andriamanitra ary teny izay manome hasina an'Andriamanitra ny teny alohan'ny ny vavantsika. Tsy ny teny alohan'ny ny vava ihany fa ny fiaintsika manontolo, ny fisainantsika manontolo dia aoka nome voninahitra an'Andriamanitra. Dia hanao fanandramana vaovao indray ary ny tanora mantoanto manomboka izao dia atsapa ny fahamasinan'Andriamanitra ary ahitandrina tsara ny fietsika, ny fiteny sy ny atao rehetra. Dia manome fotoananao ary ho manaraka indray veloma daholo. Manao fofantaninao antsika izay afaka mahita écran ary maka sary an-tsaina isika satria manolotra fiarabanao antsika indray amin'izao fiarah-mianatra ny tenin'Andriamanitra izao eto amin'ny radio Oasis sy ny pejy Facebook ny 914 ihany koa. Andeha hanovo lesona indray isika, lesona vaovao amin'ity lohahevitra vaovao ity. Zay voalohany aloha, zay voalohany aloha, zay zany no zay no tokony ho izy. Zay voalohany ihany ny voalohany. Fa indraindray isika ny faharoa sy ny fahatelo amin'ny fiainana sy ny zavatra hafa nataontsika voalohany fa aleo anaraka ny rafitra isika. Zay voalohany aloha. Inona ary ny voalohany? Tsy fantatro inona ny voalohany eo amin'ny fiainanao. Fa irariko mba hanao lara-pahamehana na
voalohany eo amin'ny fiainana mahakasika an'andriamanitra ianao. Toy izao ny voalaza araky ny lazai ny tenin'andriamanitra zany eo amin'ny Josoa, ao amin'ny bokyny Josoa ihany toy ny tantara. Josoa toko fahavalo andininy faharoa amby telopolo sy fahatelo amby telopolo dia izao ny voalaza. Dia nosoratany teo amin'ny vato ny dikan'ny lalàn'i Mosesy izay efa nosoratany teo anatrehan'ny zanak'Israely, ary ny Israely rehetra sy ny loholona sy ny mpife ary ny mpitsara, ary dia nitsangana teo an-daniny roa amin'ny fiara teo anatrehan'ny levita mpisorona izay nitondra ny fiaran'ny faneken'i Jehova. Na olona hafa firenena na Israely, ny antsasany nanandrify ny tendrombohitra Gerizima, ny antsasany nanandrify ny tendrombohitra Ebala, arak'izay efa nandidiny Mosesy mpanompon'i Jehova fahiny mba hitsodrano ny olon'i Israely. Zay zany ny zavatra misy indray rehefa makasara an-tsaina zany tsika, misy vahoaka marobe mijoro eo amin'ny tendrombohitra. Ny anankiray tendrombohitra antsoina hoe Gerizina, ny vahoaka eo ankilany anankiray eo amin'ny tendrombohitra antsoina hoe Ebala. Ny Ebala moa zany dia midika hoe vatovatona, zany hoe tendrombohitra toerana anankiray izay feno vatovato. Zay ilay antsoina hoe Ebala, dia teo daholo ny olona zany. Ny tendrombohitra anankiray izay nisy vahoaka maro ihany koa dia tendrombohitra Gerizina izay midika hoe mahavokatra sy tsara tarehy. Nahoana moa no mizara roa ny zanak'Israely teto, dia ny sasany teo amin'ny tendrombohitra Gerizima, ny sasany tendrombohitra Ebala. Zay fantana mipetraka. Ny antony dia zao, eo amin'ny fiainana zany sy eo amin'ny fanarahana an'Andriamanitra dia misy mandrakariva ny antsoina hoe na fitahiana na ozona. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra zany ianao, na fitahiana na ozona, na ozona na fitahiana, tsy misy ny eo anelanelana. Ary zay no nahatonga ilay lohateny hoe izay voalohany aloha, ny voalohany eo amin'Andriamanitra ary tiany ho tanteraka eo amintsika dia zao, mba ho tahiana isika, mba ho fitahiana isika. Fa indraindray tsika eo amin'ny fiainana dia ohatrany hoe voaozona zany, ohatrany tsy mety daholo izay atao rehetra nefa mba mivavaka ihany. Dia reto zanak'Israely reto nge mpivavaka avokoa e, fa ny sasany teny amin'ny tendrombohitra Gerizima, ny sasany teny amin'ny tendrombohitra Ebala. Zany dia sary maneho hoe na dia ireo vahoaka an'Andriamanitra aza zany dia hisy ho tahiana ary misy ho voaozona. Ny irariko dia mba ao anatin'ilay ho tahiana ianao, satria misafidy ny mianatra ny tenin'Andriamanitra toy izao dia ho tahiana ny isika. Ary irariana ihany koa mba hatsapan'izany ianao eo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Tanora namako, faranantsika sady ary ny roa hevitra. Tsy haiko hoe nandritry ny hafiriana zay no efa nivavahanao, niarahanao tamin'Andriamanitra. Fa reto zanak'Israely reto dia efa nandritra ny taona maro. Dia izao, mba hanao fanandramana vaovao anie ianao, ka manomboka izao rehefa hiaraka amin'Andriamanitra, izay nisoratany teo amin'ny vato araka ny andinin'ny fototra, dia ny lalàn'i Mosesy izay avy amin'Andriamanitra, izay nisoratana teo anatrehan'ny zanak'Israely mba ho ankatoavinao an'ireny. Zay nge ny fototry ny fitahiana. Rehefa mankatoa an'Andriamanitra isika, rehefa tsy mivoana isika dia ho tahiana isika. Fa matoa tsika tsy mandray fitahiana dia mivoana loatra isika, mitombo loatra ny adalàna ataotsika, dia ohatrany hoe voaozona izany isika. Androany ary efa fantatrao ny marina, efa nampahafantaranao ny didin'Andriamanitra rehetra, ankatoavy arao ireny dia ho tahiana ianao. Tsy misy ny hoe za nge efa mpivavaka, za efa ao anatin'ny fiangonana marina, izay menakavy efa mivavaka avokoa, za ve dia tsy ho tahian'Andriamanitra? Tsy na ao anatin'ny fianakavianao ara dia mety hizara roa, misy ho tahiana dia misy ho voaozona. Dirariko mba ao anatin'ilay ho tahiana ianao, ary anisany ho fitahiana ihany koa ho an'ny fianakaviana. Zay ry toy izay ny hafatritsika ary dia mirary ianao mba ho tahiana eo am-panarahana ny Tompo. Mandra-piresaka indray ary fifaliana ilay afanko ho amin'ny manaraka ary. There's a dark and troubled side of life. There's a bright and a sunny side too. Though we meet with the darkness and strife, the sunny
side we also may view. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Though the storm in its fury breaks today, crushing hopes that we cherish so dear, storm and cloud will in time pass away. The sun again will shine bright and clear. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Let us greet with the song of hope each day, though the moments be cloudy or fair. Let us trust in our Savior always, who keepeth everyone in his care. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Natary pe malala manonona ny fiadanan'ny tompo ho atsika rehetra mpanaraka izao fandaharana izao indray ny fahasoavan'Andriamanitra sy fanemasin'Andriamanitra ny toetra ao anatintsika ao anatin'ny fandaniantsika sy famakafakana izao tenin'Andriamanitra izao ao anatin'ny fampitinana ny lesony lehibe lesona favalo isika izay nampitondraina ny lohateny hoe fiainana araka an Kristy fiteny feno fahamasinana. Ny tsenjery dia hitantsika ao amin'ny Efesianina toko faefatra andininy roa amby roapolo ka hatramin'ny efatra amby roapolo. Efesianina toko faefatra andininy roa amby roapolo ka hatramin'ny efatra amby roapolo manao hoe fa mba hialanareo ny toetra taloha araka ny fitondran-tenanareo fahiny izay miasimba araka ny filamin'ny fitaka, fa mba ho avoazina kosa ianareo amin'ny fanahin'ny sainareo ary mba ho tafianareo ny toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana. Efesianina toko faefatra andininy roa amby roapolo sy ny efatra amby roapolo. Mba afahantsika mandika ten'Andriamanitra izany sy mieloha andiniana izany dia manasa anao aloha hanondrika ny lohantsika fa hivavaka isika. Andriamanitra reny izany an-danitra misaotra midera mankalaza ny anaranao izahay satria menao izao fotoana manokana izay andinianay sy hamakafakana ny teninao amin'ny lalan'ny fampitinana izao lesona na fahavalo izao. Tompo malalo hatreo manokana izao fotoana izao ary ao ka fininanao masina no hanjaka eto amin'izao toerana izao ary hiditra ao am-pon'ny mpiaino tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy nangatana vavaka. Amen. Nandritra ny herinandro isika dia nandinika ny Efesianina toko favalo ny andininy fito ambin'ny folo ka hatramin'ny fafito ambin'ny folo. Tao anatin'izany no andalosotra masina izany no nahitantsika amin'ny Paoly nanazava fa ny fanahy masina dia miantso hakijanona ny olona andao ny fiainana tsy misy dikany, zany hoe fiainana izay tsy mety zany izay anjakan'ny fahotana. Ary ny zava-misy dia zao hoe rehefa mamaly ny antso ny olona anankiray, rehefa mamaly ny antso ny fanahy masina ny olona anankiray dia manomboka miova ny fiainany, manomboka manana fiainana vaovao amin'ny Kristy izy. Ka fantaniana mipetraka dia zao hoe ahoana no tokony iainan'ny olona iray izay avaozany izany fanahy masin'Andriamanitra izany. Misy zavatra telo izay ho resantsika tao anatin'ny lesona nandritran'izay herinandro izay. Voalohany dia zao hoe ny fiainana tsy misy an'i Kristy, manao zany fiainana hoe raha toa ka tsy misy an'i Kristy dia manao zany fiainana tsy misy an'i Kristy izany. Ny faharoa dia zao ny fiainana ao amin'ny Kristy, manao indray rehefa ao amin'ny Kristy fiainantsika manao indray zavatra mitranga ao anatin'izay. Ary ny fahatelo dia zao inona ny fanovana,
izay tokony ataontsika ao anatin'izay lesona izay ianarantsika izay. Andeha hodiniantsika tsirairay zavatra anankitelo ireo. Ny voalohany resantsika teo de hoe fiainana tsy misy any Kristy. Resantsika teo moa fa ny efisiana toko efatra, ny efisiana toko valo andininy fafito amby folo ka hatramin'ny roa amby telopolo no diniantsika. De diniantsika voalohany zany aloha ny andininy fafito amby folo ka hatramin'ny fasy amby folo izay miresaka mahakasika le fiainana tsy misy any Kristy izany. Manao ahoana zany ny fiainana rehefa toka tsy misy any Kristy ny fiainan'ny olona anankiray. Misy zavatra fito izay voafitana ao anatin'izay andininy ankiroa izay. Asaintsika mba maka izany tenin'Andriamanitra izany. Efisana toko faefatra andininy roa amby roapolo ka hatramin'ny andininy fito amby folo ka hatramin'ny roa amby telopolo. De misy zavatra fito izay resantsika voalohany de zao, rehefa tsy misy any Kristy tsika de zao lasa mieritreritra zava-poana. Zany hoe fisainana tsy misy dikany zany no hita ao anatintsika. Ny faharoa de zao, maizina ny fatakarantsika ny fahalalana. Ary ny fahatelo lasa mahafoy isika. Ary ny fahaefatra de zao, lasa tsy malala, tsy tafasaraka amin'ny fiainan'Andriamanitra isika. Ary ny fahadimy de zao, very ny fahatsapana rehetra. Ary ty ny zavatra tena loza de zao, lasa manolotra ny tenantsika ho amin'ny filany nofo isika. Ary ny farany de resamy anatin'ilay fizarana voalohany de zao hoe lasa manara-po amin'ireo karazam-palitona rehetra izay misy tsika, lasa tonga daholo ny zavatra rehetra zany. Lehibe malala. Rehefa tsy manaraka an'Andriamanitra ny olona anankiray de latsaka ao anatin'ny ota midina ambany dia ambany. Izany no voka-dratsy rehefa tsy eo Kristy. Fa hoderentsika indray, manahoana ny fiainana fizarana faharoa zany, fiainana raha toka ao amin'ny Kristy zany. Inona indray ny tombotsoa manokana raha toka ao amin'ny Kristy ny olona anankiray. Manahoana ny tombotsoa manokana rehefa ao amin'ny Kristy ny olona anankiray. Ny Efesiana toko faefatra ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny efatra amby roapolo no miresaka manokana mahakasika izany. Andeha vakintsika mihitsy ny baiboly, ndeha rentsika ny tenin'Andriamanitra de ho vakintsika ny Efesiana toko faefatra ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny efatra amby roapolo. Zao ny vakiny: mba ialanareo ny toetranareo taloha araka ny fitondran-tenanareo fahiny, izay mihasimba araka ny filan'ny fitaka, fa mba havaozina kosa ianareo amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana. Efesiana toko faefatra andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faefatra amby roapolo. Raha neny tsara ilay andininy teo tsika de mahita zavatra telo izay tena misy tongadana tsara tsika ao anatin'izany vakiteny izany. Zavatra telo misy ngadina. Reto lay izy. Ny voalohany de zao, mila esorina ny toetra taloha. Satria misy toetra taloha izay tsy mety de mila esorina. Ny faharoa de zao, mila avaozina ny saina. Ary ny fahatelo de zao, mila manana toetra vaovao isika. Mila manana toetra vaovao isika. Zany hoe noho ny fanampian'Andriamanitra zany de zao mila miaina fiainana feno fahamarinana sy fahamasinana mihitsy antsika ao anatin'izany zavatra rehetra izany. Veritsika izy teo mila esorina zany ny toetra taloha. Zany hoe mitsahatra tsy miaina eo ambany fifehezany fiainana feno fahotana sy tsy mety rehetra taloha zany. Ary ny faharoa de zao, mila avaozina ny saina. Zany hoe ny fampianaran'i Jesosy sy ny ohatra nomeny no tokony hamolavola ny saintsika ary tsy mivadika aminy isika. Ary le fahatelo resantsika teo de zao, mila tafihina ny toetra vaovao ao amin'ny Kristy. Zay le fizarana faharoa. Ary ny fizarana fahatelo farany izay resantsika de zao, mila fanovana isika. Inona ny fanovana tokony ataontsika ao anatin'izany lesona zany? Efisiana toko faefatra andininy dimy amby roapolo ka hatramin'ny roa amby telopolo no misy an'izay. De zao, misy zavatra telo ihany koa zany izay noresahana ao anatin'izay vakiteny izay de zao, ny voalohany de zao fomba fiaina vaovao. Ao anatin'ilay fomba fiaina vaovao de niresahana atao hoe inona no tokony avelantsika sy ilaozantsika tsy ho ataontsika intsony de ny faharoa resantsika teo, inona kosa ny tokony atao ary inona ny anton'ilay fiovana. Le inona aby no tokony ilaozantsika sy avelantsika de niresahana atao fa esorina ny lainga, aza manota intsony, aza mangalatra,
alavirina ny resadresaka somasorehetra ary inona kosa ny tokony atao de miteny marina tezera amin'ny tsirariny hoe afaka ho tehitra atsika fa tokony tezitra amin'ny rariny ary mitondra teny mampahery ny hafa mandrakariva. Ary ny anton'ny fiovana de zao hoe satria mantsy raha tezitra atsika de lasa manome toerana ho an'ny devoloka zao, mila amboaritsika tsara zany ny fiovana misy eo amin'izany fiainantsika izany. Faharoa ndresana atao amin'le fizarana fahatelo io de zao hoe ny asan'ny fanahy masina manahoana ny asan'ny fanahy masina izany. Ny Efesiana toko 4:30 no miresaka an'izay hoe aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra izay nanasiana tombo-kasihanareo amin'ny andro fanavotana. Eto de resahany lesona fa tsy mahafoy atsika izy ary rehefa manao ratsy isika de malahelo izany fanahy masin'Andriamanitra izany. Ary resantsika farany tao anatin'ilay fizarana fahatelo io de zao inona ny tokony laozantsika ary inona ny tokony ataontsika. Ny Efesiana toko 4:1-3:30 de zao misy zany zavatra tokony laozantsika. Tokony laozantsika ny fahatezerana, ny fangidina, ny fifandirana, ny faharatsiana, ny fanaratsiana, mila laozantsika izany. Fa ary ny tokony ataontsika kosa de ndresana atao fa aoka itsika ho tsara fanahy, aoka itsika hiantra, aoka itsika mila iloka satria nahoana? Satria Andriamanitra efa namela antsika tao amin'ny Kristy. Teny malala manana toe-tsaina manokana tiana omena antsika Andriamanitra. Aoka mba ho raisitsika am-po izany toe-tsaina manokana izay atolotr'Andriamanitra ao antsika izany. Ao amin'ny boky anankiray izay nosoratan'ny ramatoa Ellen White de miteny tahaka an'izao izy hoe tamin'ny alalan'ny herin'i Kristy ny lehilahy sy ny vehivavy dia nanapaka ny fatoran'ny fahazaran-dratsy, nandao ny fitiavan-tena izy ireo, ny tsy masina tonga manaja, ny mamo mahon-tena, ny mpijangajanga madio, ny fanahy izay manana endrika Satana de miova ho endrik'Andriamanitra. Io fiovana io mihitsy no fahagagana, fiovana nataon'ny tena iray amin'ny mistera lalina indrindra amin'ny teny. Izany no nambaran'ny boky anankiray nosoratan'ny mpanompo vavin'Andriamanitra Ellen White ao amin'ny Actes of Apostles. Ka noho izany de zao hoe andeha fitiantsika le izy. Voalohany resantsika teo zany de nresahana isika fa mila manana fiainana ao amin'ny Kristy isika. Satria resahana voalohany fa raha tsy ao amin'ny Kristy fiainantsika de zavatra ratsy daholo ny zavatra mitranga. Mila ao amin'ny Kristy isika. Ary ny fahatelo de zao mitaky fiovana tanteraka izany. Ka firenena de zao mba hitoetra ao anatintsika ne izany lesona izany ka anova ny fiainantsika, namboatra atsika ka mba hanana fiainana araka ny Kristy tsika ary teny araka ny fahamasinana, feno fahamasinana isika. Amen. Andehantsika hiaraka hanao ny fanatitra sekoly sabata. Aorianan'izay tsika dia hanao vavaka. Manafatsika hiaraka mampikalao fa hivavaka isika. Andriamanitra izany ananitra misaotra midera mankalaza anao noho ny fitahinao ka afaka niaino izany teninao zany izay. Afaka nampianarinao zay Tompo fa zava-poana fiainana raha tsy eo aminao. Nampianarinao izahay fa mila ao aminao izahay satria mitondra fitahina sy voka-tsony fiainana rehefa eo aminao izahay. Tompo malalao ta io izay mba afaka anova ny fiainanay ka iova ny fiainanay amin'ny lalan'ny fitarihana ianao masina. Tompo malalao nianatra ny teninao zany ary izay. Aoka mba hitoetra lalina ompona izany. Nanao fanatitra koa zay teo. Aoka Tompo izany fanatitra izany mba vita be amin'ny asanao ka mba ho feno fitahina ny tanana izay nanotra izany fanatitra izany. Ka dia tononona sy rina miaraka Jesosy mivavaka. Amen. Gasitraka antsika nanahitrika sy niaino izany fandarana izany. Pastora Rakotarimana Fambezatsy miaraka tamintsika tamin'ny fandarana. Mivelomantsika mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.
anatra eo tongotrao. Don't
Avy, aoka isika iobo an' Jehova. Aoka isika hanao fefifaliana ho amin'ny vatolampy famonjenantsika. Aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aoka hanao fifaliana ho azy amin'ny firana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehova, ary mpanjaka lehibe ambonin'Andriamanitra rehetra izy. Jesus tumpuna, terana ni fala iku, terana fapani Jesu. Andriamanitra renetsany ny an-danitro, voninahitra ny eo anao rery ihany izay anao hatramin'ny taloha ankehitriny ary mandrakizay. Amin'izao ora sy fotoana izao dia mangataka izahay ny fanatrehanao amin'ny fomba manokana, ny fanahinao no ako anatiny ny tsirairay avy, ary mangataka ihany koa ny famelan-keloka izahay, satria tononona sainga taninaranao Jesosy eo izany vavaka izany. Amen. Falina hoahy ny manolotra ny araba hoantsika tsirairay avy tratry nyity sabata manokana ity dia ny sabatan'ny fanabeazana izany. Andro maneran-tany ho amin'ny sabatan'ny fanabeazana ity anio ity ka tolorana arahaba manokana isika noho izay sabata izay. Andriamanitra fiadanana ny hampitombo ny fahalalantsika ary hampisondrotra trany ny fitaizana ny ankonantsika mba ho olombanina eto an-tany ary ho tonga olom-pirenen'ny lanitra ihany koa. Amen. Sana,
ny vaky teny fototra atsika amin'ity sabata ity a dia voasoratra ao amin'ny bokyny Jeremia toko 17 ny 15 Jeremia toko 17 ny 15 ovakitsika amin'ny anaran'i Kristy ny teny. Atipazo ny masonareo ka tazano izay avany avaratra, aiza ny ondry andiany izay nomenanao dia ny ondrinao tsara tare. Hotahinany zany teny izany ary ny fanan'Andriamanitra no hanome tsiolotsaina ny mpanompony hitondra fanazavana izany ka azotsika fahasoavana sy fiainana mandrakizay. Iaraka ivavaka tsika amin'ny alalan'ity fiombonana ho tanterahantsika ity. Vavaka isika tompoko. Isaoranay anao Jehovah Tompo Andriamanitra rainay eo, nanome anay aina vaovao, nanome anay ny fofonaina ihany koa, ary nanome anay ity sabata fitsarana ity ka ahafahanay miombombavaka maneran-tany ao anatin'izao sabata ho an'ny fanabeazana izao. Ny teninao izay ho velabelarina amin'ny alalan'izany fotoana manokana izany Andriamanitra dia oka mba hitondra fahasoavana manana ambiampy ho an'ny tsirairay avy aminay, oka mba hiantefany amin'ny isa-tokantrano sy ny isan'ny ankonana ny asaribidiny zany teninao izany ka hanova azy ireo ary hanova ny fijerin'izy ireo ihany koa mba hifantoka any amin'ilay fiainana mandrakizay. Da io ny mpanomponao izay hitondra izany teny izany mba ilaza ny sitraponao izy, ary ta io ny mpiaino mba hanatanteraka izany sitraponao amin'ny alalan'izany teny ho velabelarina izany. Tononinay sy angatanay aminaran'i Kristy ary izany vavaka izany. Amen. Tonga amin'ny fotoana manokana indray isika zao izay anolorana ny fanatitra ka dia asaina isika tsirairay avy ao anatina fotoana fohy hanomana izany eo amintsika. Araka ny tenin'ny soratra masina izay voalaza ao amin'ny Korintianina 2:10-12 dia izao ny voalaza ny apôstôly Paoly amin'ny anaran'i Jesosy tsy mirehiretsy amin'ny ohatra amin'izay ny sasarany sasany izahay, fa manana fanantenana izay fa rehefa mitombo ny finoanareo dia ho alehibiazinao aminareo izahay araka ny voafaritra ho anjarany sady mbola androso ihany. Raha zany tenin'ny apôstôly Paoly zany no ho fakafakaitsika fohy fotsiny mba ho fifanentana dia milaza fa ny apôstôly izay mpanabe eo amin'ny lafiny ara-pinoana aza tsy mirehareo izy amin'ny ohatra izay ny sasarany sasany, saingy mametraka fanantenana kosa fa rehefa mitombo ny finoan'ireo izay nampianarina nareo ny beazina dia mba hitombo eo amin'izy ireo koa ny apôstôly. Zany hoe ny mpanabe dia miandro vokatra, miandro fitombona ao amin'ireo beazina, ary izay fitombona izay dia misy fiara-miasa maromaro, ao ireo izay manohana amin'ny lafiny maro samihafa, ary izay fanohanana izay no mety miseho amin'ny endrika fanomezana, fanolorana, dia izaho sy ianao afaka mandray anjara amin'izay fanomezana sy fanolorana izay. Fa ny mpanabe kosa dia mikelaina fatratra mampita an'izay fanabeazana izay, ary izay fanabeazana izay rehefa mitombo dia tratra ny vokatra
tratra ny tanjona ary deraina andriamanitra. Koa andeha isika mbola ahafoy mandrakariva ho an'izany fanabeazana izany eo ambanin'ny fitarian'andriamanitra mba hitombo ane ny vokatra vokatsoa, na isika ray aman-dreny, na isika mpampianatra, na isika mpanabe dia samy hitombo ao anatin'ny vokatsoa de Kristy izay mahatanteraka ny vokatry ny fanabeazana. Andeha isika hiaraka ivavaka mialohan'ny anolorantsika ny fanatitra. Raitsaro, ianao tokoa no manao ny zavatra rehetra, ianao tokoa no mametraka ny fahombiazana, fa izahay de ny rahana iasa ho amin'ny fanabeazana. Ta io ny ray aman-dreny rehetra amin'ny fanabeazana mba hanao tsara ny andraikiny ary ahita vokatsoa ao anatin'izany. Ta io ihany koa ny mpanabe rehetra na mpampianatra na mpitaiza amin'ny lafiny maro samihafa, indrindra ny ara-panahy, mba samy hahatratra zany tanjona dia ny fitombony ny mpianatra na ny beazina izany. Ny fanohanana an'izany kosa amin'izay fanatitra tolotray ankehitriny dia ianao no hitahy izany hahavita be amin'ny asa maneran-tany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatanay sy anirenay izany vavaka izany. Amen.
fifaliana ho araka izy ny miaraka aminareo amin'ity sabata ity ary andeha isika ifampiarahaba ka ifanao fofatanana arapaina tratrany sabato andeha tsika hiaraka anondrika ny lohantsika hivavaka. Andriamanitra rainay tsara indrindra an-danitro misaotranao zahay noho ny fitahinao anay ka tratran'izao fotoana izao indray. Meo anay ny fananao masina ary hianatra ny tenao ankehitriny ary meo fahendrena manokana ireto ankizy ireto. Tenena Jehovah fa miaino izay mpanomponao anaran'i Jesosy. Amen. Androany tsika rakizy dia hiaino ny toriteny izay mitondra ny lohateny hoe ny famonjen'i Jesosy anao. Andeha averiko indray mandeha nge dia miaino tsara tsika ny famonjen'i Jesosy anao. Tany amin'ny tanàna kely anankiray tany ambanivohitra tany dia nisy fianakaviana izy mivady ray aman-dreny dia ny zanany anankiroa. Nampalahelo anefa fa tamin'ny alina anankiray dia mahay ny tranon'izy ireo. Ary vetivety dia niredareda fatratra ny afo. Taitra ny fokon'olona ary niazakazaka dia hamonjy eo avokoa. Noho tonga teo nefa dia tsy hita intsony izay atao satria efa niredareda mafy tokoa izany trano izany. Tafo bozaka ihany koa moa sady trano bongo kely. Nisy tovolahy anankiray nantsoina hoe Iandry. Niazakazaka Iandry ary rehefa tonga teo izy dia gaga ary dia niteny tamin'ny fokon'olona hoe fa inona izao ataonao nareo izao reto nga dia tsisy azo atao intsony to mipetra-potsiny eto ianareo to tsy samiditra ao anatin'ilay trano akory avela ho faty eo ve izany izy mianakavy rehefa avy eo dia niazakazaka Iandry nanao tongotra katoko izy ary dia nandeha niditra tao anatin'ilay trano. Fotoana fohy fotsiny dia nivoaka avy ao izy ary nisakelika zaza anankiroa, ny ray teo ankavia ary ny ray teo ankavanana. Tsy mahay reto zaza ireto satria nesory ny Iandry mantsy ny akanjony namonosany reto zaza ireto. Iandry kosa nefa tamin'izay fotoana izay dia mahay tanteraka ny tanany ary dia nisy rafotsy be efa antitra anankiray izay napiditra ny Iandry tao an-trano ary dia nitsabo any Iandry. Nahay ody may mantsy ny rafotsy be ity ka dia nitsabo any Iandry izy. Fotoana vitsy saty aoriana ary dia efa nesitrana ny tanany Iandry. Efa nanomboka nisy olatra kely ny tanany ary tamin'izay fotoana izay indrindra ny fokon'olona no verihevitra hoe iza izany no hitaizan'ireo zaza roa ireo tamin'iny fotoana iny tokoa mantsy raha vao tafavoaka Iandry tamin'ilay nisakelika an'ilay zaza anankiroa fanta vao tafavoaka izy dia nianjera ilay trano tafo-bozaka indrisy fa maty tao anatin'ilay trano. May tao izy mivady ray aman-dreny reto zaza ireto ary dia teo amin'ny fokon'olona izany nieritreritra hoe iza ary no afaka hitaizan'ireto zaza ireto olona anankiroa mantsy no nangataka ny hitaiza azy. Ny anankiray dia mpanan-karena teo an-tanàna izay nanana ny ampy tokoa ity rangahy ity satria tsy mba nisy nahory azy ary nanana trano tsara tarehy izy azo hipetrahany reto zaza roa ireto. Tsy olana taminy ihany koa ny famelomana an'ireo zaza roa ireo. Tsy olana taminy fikarakarana ny fianarana, ny ekolazy, no ento-manana rehetra amin'izany. Ny olona faharoa kosa dia tsy iza fa Iandry. Rehefa mivory ary ny fokon'olona dia nanontany any Iandry ry zareo hoe inona no mahatonga anao handray reto zaza ireto. Tsy niteny tsy nivolana Iandry tamin'izay fotoana izay fa ny tanany no natsotrany, ilay tanany may no natsotrany ary tsy niteny izy tsy nivolana. Tamin'izay fotoana izay dia nangina ny rehetra ary nisy olona fotsy volo anankiray nitsangana ka niteny hoe Iandry no mendrika hitaiza ireo zaza ireo. Satria Iandry dia saika namoy ny ainy mihitsy noho ny fanavotany an'ireto zaza ireto ka may tanteraka ny tanana. Ajanoko eo iny tantara iny rakizy fa andeha isika andray lesona lehibe. Manasa antsika nge anamaky ny baibolintsika izay teny efa mahazatra antsika loatra
ao amin'ny jaona toko fahatelo ny andiny fa enina amby folo. Jaona toko fahatelo ny andiny fa enina amby folo. Naran Jesosy fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy hovery zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Mahafinaritra loatra izany teny izany. Andonge aveantsika vakiana fandrony e. Fa toy izao no ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy hovery zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Tiantsika Andriamanitra ary mihoatra lavitra noho ny fitiavany andry andreto zaza roa ireto ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Satria iandry raha namonjy ireto zaza anankiroa ireto dia tsy maty izy fa may ny tanana. Fa Jesosy kosa dia namoy ny ainy teo ankazo fijaliana. Namoy ny ainy izy teo ankazo fijaliana ho famonjena azy ianao. Inona reny tokony avalintsika an Jesosy rakizy noho izany fitiavana lehibe nasehony antsika izany. Iriny indrindra isika ny ankatoa azy. Iriny isika ho zaza tia vavaka. Iriny isika azoto hamaky ny tenin'Andriamanitra. Ary iriny isika raha azoto ho any am-piangonana satria any am-piangonana ihany koa no ahitantsika an Jesosy. Mahafinaritra loatra ny fitiavan Jesosy antsika tsairay avy. Tia antsika izy. Ary tena tiany tokoa isika. Tiany ny iampofo antsika. Tiany ny hiaraka aminy mandrakariva isika ka tsy hisaraka aminy. Ahoana? Manahoana ny fanapahan-kevitra ao rakizy? Noho izany fitiavana lehibe nasehon'i Jesosy antsika izany. Mahafinaritra azy isika. Raha toka hanolotra ny fiainantsika ho eo aminy mandrakariva. Tiany isika ho hiateo ny hianatra ny teniny. Andonge vakintsika ny tenin'Andriamanitra izay manambara an Jesosy tokoa mantsy ny Baiboly. Andao vakintsika teny efa mahazatra antsika ihany koa izy ity. Ary hitantsika ao amin'ny jaona ihany. Jaona toko fahadimy ka ny andininy fasivy amby telopolo. Jaona toko fahadimy ny andininy fasivy amby telopolo. Andeha vakintsika aminaran Jesosy ilay tiantsika izany. Dininareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no ananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara. Dininareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no ananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara. Raha tiantsika Jesosy dia tokony mba hamaly fity azy ihany koa isika amin'ny alalan'ny fianarantsika ny teniny satria ao amin'ny tenin'Andriamanitra tokoa no manambara an Jesosy. Iriko rankizy mba ho ankizy ho tia mamaky ny tenin'Andriamanitra isika. Ho ankizy ho tia vavaka isika ary ho ankizy ho tia makany amin'ny tempolin'Andriamanitra satria any no ahitantsika an Jesosy ary ifampiresantsika aminy amin'ny alalan'ny vavaka. Ingany isika tsara avy reto dia ho zaza mpankatoa an'Andriamanitra mandrakariva. Ho famarana an'izao fotoana izao ary dia andeha isika hanondrika ny lohantsika hivavaka. Andriamanitra rainay tsara indrindra izay ny an-danitro, misaotra anao zahay noho ny teny mamy menao anay. Meo anay tompo ny fananao masina tonga an'izany teny izany tafatoetra ambony tsay avy. Sotranao zay Jesosy satria nanolotra ny ainao tokoa ianao teo ankazo fijaliana ho famonjena anay tsiray avy. Ampio izahay mba ho zaza indry. Meo fa endreny izahay ka mba azoto tokoa ny hianatra ny teninao. Azoto ny hifampiresaka aminao amin'ny alalan'ny vavaka ary azoto ny hoany amin'ny tempolinao masina. Aminaran'i Jesosy ny angatanay mivavaka. Amen. Sanakatina wanachandana Turuna ni neti Halala ni mana Fisanu aditi ni raya majenyo Ititu ni dini ungeni Diana chame
lalaina izizy lazainy tsy maintsy ekena ny fahasambarana mony indrindra imenaky miaina samy famindra ny fahasambarana ambony indrindra imenaky miaina no sara famindra ny fahasambarana ambony indrindra imenaky miaina samy famindra fahasambarana ambony indrindra imenaky miaina no sara famindra. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery any noho ny fananantsika izao fotoana izao indray, tombontsoantsika ny miaraka eto amin'izao fotoana izao, ary ankasitrahan'Andriamanitra noho ny tombonandro, ny tombo-potoana izay mbola omeny atsika mandrakariva. Aiza ireo andehanondrinao tsara tarehy? Zay ny lohateny ny fampahirezana izay hoentinao atsika amin'ity atoandro ity. Aiza ireo andehanondrinao tsara tarehy? Maninona moa no mipetraka izany fanontaniana izany? Tamin'ny fotoan-tsarotra, nisy fotoan-tsarotra izay nilalovana tao a Jerosalema. Inona moa ilay fotoan-tsarotra nilalovana tao Jerosalema? Dia nanafian'ny Babilonianina azy ireo, nanafika azy ireo ny mpanjaka Nebokadnezara niaraka tamin'ny miaramilany. Ny zava-niseho dia izao, variana ry zareo. Variana, inona moa no mahatonga ilay hoe variana? Nisy fotoana ohatran'ny somary nanadino an'Andriamanitra ireto vahoaka jiosy ireto, dia tonga ny mpanafika voatafiky Nebokadnezara izy ireo, ary tamin'ny fotoana aingana dia aingana no nanaovany an'izany. Tao anatin'izany anefa dia mbola nahatsiaro an'ireto vahoaka ireto hoe izahay ange ka vahoaka an'Andriamanitra e, ary rehefa vahoaka an'Andriamanitra dia mahatsiaro foana fa mamindra fo Andriamanitra. Ary tamin'ny fotoana natsiarovandry zareo fa namindra fo tamin'ny Andriamanitra dia nisy ny mpaminany tamin'izany fotoana izany dia ny mpaminany Jeremia, izay nampitain'Andriamanitra iraka amin'ny fomba manokana, ary tamin'ny famindrampo nanondrahan Jehova any Jeremia mba hamono vahoakany hanomana azy ireo amin'ny zava-misy mahonena mikasika ny fifanandrianana izay nisy tamin'ny fotoana io. Ary izay mahatonga ilay lohateny tery ambony teo hoe aiza ireo andehanondro tsara tarehy, satria io teny io no nampitondrain'Andriamanitra any Jeremia tamin'izay fotoana izay hitantsika ao amin'ny Jeremia 3:20 andininy 20. Ao amin'ny Jeremia 3:20 andininy 20 dia mivaky toy izao le teny manao hoe: atopazo ny masonareo ka tazamo izay avy any avaratra, aiza ny ondry andihany izay nomena anao dia ny ondrinao tsara tarehy. Atopazo ny masonao. Maninona moa ny atao hoe atopy ny maso? Hovoavalintsika izay fanontaniana izay ao aoriana kely aho. Fa tsara marihana dia izao hoe rehefa tonga tao Jerosalema nanafika ny Nebokadnezara, dia zavatra mahatalanjona dia izao, ny tanora ny tena nokendreny. Nikendry ny tanora tamin'ny fomba manokana izy ary tanora marobe no nobabony nafatotrany tamin'izay nentina tany Babilôna. Voalaza tao raha miara-mamaky tsika ao amin'ny Daniel 1 andininy 7 ka hatramin'ny 9. Daniel 1 andininy 7 ka hatramin'ny 9 azafady. Dia misy teny ao izay ahitantsika tokoa hoe iza avy ireo tanora ireo, tanora ohatry ny ahoana izy ireo.
Daniela toko voalohany a andininy fahatelo ka hatramin'ny fahaeniny vakitsika aminaran'i Jesosy. Ary ny mpanjaka nandidy any Aspenaza lehibe ny tandapany. Iza moa zany le mpanjaka eto? Nebokadnezara. Hitondra ny sasany amin'ny zanak'Israely, de amin'ny zanak'Andriana na amin'ny ambony firazanana, de zatovo izay tsisy kilema fa tsara tare sady kanto amin'ny fahendrena rehetra sy manam-pahalalana, ary mazava saina ka miendrika hitoetra ao andapa-ny mpanjaka, sady nasainy nampianarina ny taratasy sy ny tenin'ny Misaela ary ny mpanjaka nampanokana hanina ho an'ireo isan'andro avy tamin'ny aniny sy avy tamin'ny divay izay fisotrony mba hamelomana azy 3 taona. Ary rehefa afaka izany dia hitoetra ao anatrehan'ny mpanjaka izy, ary tamin'ireo dia nisy avy tamin'ny taranak'i Joda dia Daniela sy Anania sy Misaela ary Azaria. Raha mahita zany tsika eto amin'ity fotoana ty tantara ity dia taddio fa tao anatin'ireo zatovo ireo dia nisy an Daniela sy ny namany 3 lahy. Haitsika tsara, zatovo tsy nisy kilema, zatovo manan-tsaina, nentina, ary ny tanjon'ny mpanjaka tamin'izay dia zao hoe amoaka olona izy, olona izay tanjona zany ny tena ankendreny dia hoe amafa mandrakizay ao an-tsain'ireo tanora ireo ny fiankofana tamin'Andriamanitra velona. Kanefa ny zava-misy rehefa mitoy ny tantara dia zao hoe hojerentsika eo le izy hoe inona ny zava-nisy, satria rehefa hoe tiana fafana tanteraka zany tao an-tsain'ireo tanora ireo dia ireto zavatra ireto, zavatra efatra no hitantsika raha mamaky an'io toko sy andinina io tsika, izay nezahan'ny mpanjaka Nebokadnezara no fafana hamotika tanteraka ny fiankofan'ireto tanora ireto amin'Andriamanitra voalohany. Dia hozy izy eo amin'ny andininy fahaefatra hoe nampianariny azy reo teny sy soratra babilonianina, zany hoe nezahana nadinoana mihitsy ny kolotsaina sy ny fiteny tany amin'ny toerana nisy azy ireo. Faharoa, ny fomba fahandro nahandro babilonianina no nomena no hanin'izy ireo, zany hoe nezahana nadinoana mihitsy zany ohatra ny ahoana ny fomba fisakafo sakafo hohanina. Ao amin'ny andininy fahadimy mahitantsika izay. Fahatelo, novany ny anaran'izy ireo, zany hoe natao mihitsy izay hanadinoana ny anarany ka nomena anarana babilonianina mba ho fanomezam-boninahitra ny Andriamanitra izy ireo, satria mpanompo sampy ny babilonianina dia mivavaka tamin'Andriamanitra kaldeanina dia novaina ny anarany zany. Fahaefatra, dia nofanina izy ireo mba hiasana Babilôna fa tsy any Jerosalema, zany hoe tena hoe fafana tao an-tsainy mihitsy, zany hoe tsy antsononareo fa atianareo zao miova ny toe-tsainareo, mila miova ny zavatra rehetra. Ary zay le izy zany paikady napetraky ny mpanjaka zany rehetrarehetra zany. Zavatra hita nefa dia zao hoe tafatoetra mandrakariva tao anatin'ny Daniela sy ny namany 3 lahy ny fampianarana sy ny fikolokoloana ny tezana azy ireo. Ary eto dia mipetraka amintsika ray aman-dreny, mpanabe, mpampianatra ho antsika mpitarika rehetra izay manabe ny tanora amin'ny toerana isan-tsokajiny, any ampianarana, any an-tsekoly, any am-piangonana, ao an-tokantrano an'ny ray aman-dreny. Mipetraka amintsika hoe move isika maray aman-dreny antsika zany tsy ao anatin'le torimaso, satria raha iverenantsika kely le toko sy andiny teo atopazo ny masonareo, dia midika zany hoe natory zany zareo reo, natory ny mpitarika, sanatria ve tratra ny torimaso koa sika ray aman-dreny malala, ry mpanabe isany, ry mpitandrina mpitarika isany, enganeka mba tsy ho anatintsika zany mba tsy ho anisan'ny tratra ny torimaso sika ka manjary revo, manjary tafalatsaka amin'ny fandriky satana izay tetikady apetraky satana amin'izao fotoana izao, dia ny famandrianareo ankizy sy ireo tanorantsika izay nataony tahaka ny nataony tamin'ny Nebokadnezara. Izao anefa ny teny voalaza ao amin'ny salama. Ao amin'ny salama ao dia misy teny anankiray
zay teny fikasana omen'andriamanitra atsika naitra atsika tsirairay avy a ka tokony ho raisitsika ho filamatra zany teny zany. Salamo fa 7:20 andininy 7 ka hatramin'ny 7. Salamo 1:7 7:20 azafady andininy 7 ka hatramin'ny 5. De zao voalazany teny amin'ny anaran'i Jesosy: indro lova avy amin'i Jehova ny zanaka maro, tambiny ateraky ny kibo, tahaka ny zana-tspika eo tanany mahery ny zanaky ny fahatanyrana. Sambatra zay mameno ny tranony zana-tspikany amin'ireny, tsy homenatra ireny raha mifamaly amin'ny fahavalo eo am-bavahady. Indro izy izy lova avy amin'i Jehova ninona? Ny zanaka maro, tambiny aterany tahaka ny zana-tspika. Ohatrany ahoana moa zany hoe zana-tspika izany? Ny zana-tspika de azo ranitina, ohatran'izany hoe ny zanakitsika zany azo tahaka ny zana-tspika de mety ho tapaka eo aminatin'ny fitoerana izy ireny, zany hoe ao an-tokatrano, any an-tsekoly, any am-piangonana. Kanefa rehefa voakendry tsara ny zana-tspika de manidina mahitsy, zany hoe tonga any amin'ny tanjona kendrena zany ny zana-tspika. De taka izany koa ny zanakitsika de tahaka ny zana-tspika de azo alefa natratra ny marika ray manokana izy ireo. Ina le marika ary mipetraka amin'ny fanontaniana ho atsika mpanabe, aiza re ny tanjona zay tiatsika ho tratrariny ireo zanakitsika ireo amin'ny mpanabe atsika ray aman-dreny, ho an'ny mpampianatra mpanabe, aiza ny tanjona tianao atongavan'ireo zanakitsika ireo. Satria tadio fa miaina amin'ny vanim-potoana sarotsika ankehitriny ary tena manafiky Satana amin'izao fotoana izao, mangataka atsika tsirairay avy. Ary zay ihany no fototra tsara indrindra zay ahafahantsika miala amin'ny fandriky Satana, de ny fitezantsika ireo zanakitsika ireo, ny taranakitsika amin'ny drafitra zay napetrak'Andriamanitra, de ny fanarahana ny torohevitr'Andriamanitra, ny fitezana azy ireo araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha jerena manko de zao, raha sarahana amin'ny fivavahana ny fampianarana de mamokatra devoly marani-tsaina isika. Dika zany eto de atao ny antso amintsika ray aman-dreny malala, aoka tsika tsy saraka amin'Andriamanitra, aoka ho atsangatsika mandrakariva ny alitara ao atokantranotsika ao, mba tsy ho tafalatsika amin'ny fandrika zay apetraky ny devoly ny ireo tanoratsika. Ary te-hamerina kely aho hoe fa rehefa manabe moa tsika, manabe ireo taranakitsika ireo, de inona le tanjona? Raha amin'ny fanabeazana mahazanak'olombelona, mahazanak'Andriamanitra atsika, de reto misy tanjona anankidimy zay ho apetraka. Raha mamaky tsika ao amin'ny Genesis 1 andininy 2:30 de zao ny teniny hoe aritan'Andriamanitra zay rehetra nataony indro tsara indrindra. Io le tanjona voalohany amerina indray ny olombelona amin'ny endriky ny mpamorona azy. Faharoa, amerina indray ny olombelona amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra tany am-piandohana. Fahatelo, ampita mihoatra amin'ny fahalalana ara-pianarana. Fahaefatra, ao anatin'le fahatelo mbola misy hoe ampita ireo soatoavina mifototra amin'ny Baiboly. Fahaefatra, ikolokolo fitombona mirindra amin'ny maha olombelona ray manontolo, zany hoe ny fitombona ara-batana, ara-tsaina, ara-piarahamonina ary indrindrandrindra ny ara-panahy. Fahadimy, anofana ho amin'ny fanompoana tsy misy fitiavatena eto amin'ity zao tontolo zao ity, ho amin'ny fifaliana ambony lavitra amin'ny fanompoana any amin'ilay tontolo ho avy. Ny rariana de zao hoe engane antsika tsirairay avy, ry ray aman-dreny malala ary mpanabe isany, mba ho anisany modely itsika
amin'ny fiankofantsika amin'andriamanitra ka hanao zay tratra ny herintsika mba fitarian'ny fanahy masina hitarika ireo zanakitsika ireo anompo an'andriamanitra ary hoentsika mba afaka isan'andro izy ireo mba tsy ho tratra fandrika devoly satria amin'izao fotoana izao de zay no fiasa satana zay no fiasa zay mambabo an'ireo tanorantsika ireo no tena ataony ary eto de manentana atsika hoe aza tao ambany zavatra satria anadinan'andriamanitra atsika ny andraikitra napetraka andriamanitra amintsika napetraka andriamanitra raha poamoahana amin'izany tsika hoe tenin'ny baiboly miteny hoe aiza ireo zy aza nomeko anao mba ho beazinao ampamoahany sika ka ny rariana de zao hoe raha manontany antany atsika jesosy rehefa tonga amin'nyrao ny lanitra isika hoe aiza reo andeha nondrikelinao tsara tare dia afaka malitsika amin'izay fotoana izay manao hoe indreto izahay sy ny zaza izay nomenao ho anay de ho tanteraka amintsika tsirairay avy ane ary andriamanitra ny hitahatsika ka mba ho anisan'ny mpanabe mahombytsika amin'ny fanabiazana zay ho ataotsika ireo taranakitsika ireo ka sahijorotsika eo an'lohan'ny Kristy rehefa ho avy izy hoe ireto zahay miaraka amin'ny andihatry ny nondrikelinay tsara tare satria efa voavolavolatsika izy ireo ary afatra ho an'ny tanora ety ampamaranana de zao hoe ry tanora malala izany sahi mijoro toany Daniela sahi mijoro irery sahi mitana fandresehen-tahatra tsy azo ozongozonina sahi mampahafantatra an'andriamanitra sahi mampahafantatra ny zavatra zay nampianarin'ireo ray aman-dreny anao reo mpanabe anao sahi mijoratra amin'ny farany de ho mpandresy ianao ka ho tratra ny tanjona izay kendrenao dia voninahitra ny eo an'andriamanitra irery ihany ary hivavaka isika ametraka izany tanjona izany eo anatrehan'andriamanitra mba ho iray ihany ny tanjona ary indrindraindrindra ny tonga ireo taranakitsika ireo tsy isy ho latsaka an-dalana fa hijoro eo amin'ny ranomasina fitaratra raha ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Amen. Tanurako anatunako anao ry mpamonjy izay amin'ny mafanantenako itokisako andrasana vonjy ka ny voty izay ataoko anio tanterao arikombatahio amasino omendreky anao mitoetrako hatramin'izao Androni atanurako andreseko ny fakampanay ka nitoetra tsy maintsy alako tena ratsizana satray ka ny voty izay ataoko anio tantena ho arikombatahio amasino omendreky anao mitoetrako hatramin'izao atanurako itoreko anao ry Jesosy ka nitoetrako no ilazako ny finoko anao tsy voahosy ka ny voty izay ataoko anio tanterao arikombatahio amasino omendreky anao nitoetrako hatramin'izao vavaka isika andriamanitra raina tsara ny an-danitra misaotra be dehibe anao zahay satria noho ny fahasoavanao no mbola mahatoy izao anay
misaotra satria nomenao lesona izahay, nomenao fampahirezana izay tamin'ity maraina ity fa manana didy amanandraikitra izahay amin'ireo ankonana ireo taranakay. Ny fananaonako anatinay tsirairay avy mba hahafahanay mifikitra aminao Kristy ary ho modely tsara indrindra ho an'ny taranakay izahay ka afaka mampita azy amin'irimy zareo reo koa ny fanabiazana izay tokony ho azony ary indrindraindrindra ny atratrarana ny tanjona dia ny iona aminao any amin'ny lanitra vao sy ny tany vaovao. Ny fanaonao masina no hiasa amin'ny isam-batan'olona ary aoka koa ny fananao ao anatin'ireo ankizy sy ireo taranakay, ireo tanora mba ho sahijoro tahaka ny Daniela izy ireo, manoloana ny fakapanahy ny paikadin'ny Satana izay mandavo tanteraka ny tanora ankehitriny. Tompo malalo azomy hatramin'ny farany izy ireo mba ho anisany ho mpandova ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao. Misaotra anao zahay satria na dia misy vavaka tsy hainay tononona ara, fantatrao fa mahasoa ny tsirairay avy, misaotra satria nononay fa ho ataonao izany, satria tononona saingatana aminaranao Jesosy Kristy. Amen.